Atena trany araba ho antsika manaraka fahitalavitra TNTV ao anatin'izao fotoana ny fampahalalam-baovao izao asainenao tompo kilasy tompo vavy anaraka ny antsipiriny vaovao hatramin'ny farany. Resaka politika mahakasika indrindra ny firosoana ao anatin'ny fifidianana filoham-pirenena no isam-bola amin'ny tanany sy ny be sy ny maro amin'izao fotoana izao ka izay ndeha nokafantsika ity fampahalalam-baovao ity. Isan'ireo mpanao politika ny voy ny tokony ampiatoana ny fifidianana ijerena ireo lesoka samihafa ao anatin'izany. Ny mpanao politika Petra Kotiniaina ka isan'ny mitaky ny famoahana azy ny vondron'ireo kandida izay miray feo sy miray hina amin'izany tokony hanarenana ny lesoka ao anatin'ny fikarakarana ny fifidianana izany mialoha ny dirana ao anatin'izay fifidianana filoham-pirenena izay. Horantsika ny fanadihadiana. Mahery vaika lavitra no ny hetsika nataon'ireo solombam-bahoaka teny amin'ny kianjan'ny 13 Mey ny volana avrily teo. Ny fitakiana nataon'ny Petra Kotiniaina tao anatin'ny hetsiky ny ACFI hoy ny Amiral Didier Ratsiraka izay tsy nitaky afa-tsy ny tokony hanamorana ny fifidianana mba hisoroana ny olana mety hitranga. Araka izany dia milaza ny mangataka ny famoahana tsy misy fepetrany pety ny vondron'ny kandida manohitra ny lesoka misy amin'ny fanomanana ny fifidianana amin'izao fotoana izao. Zahay dia taky tsy misy atakandro ny fanoahana ny Andriamatoa Petra Kotiniaina tovovavy Kotoara. Olana taminay tany alohana taty tany Fianarantsoa tamin'ny 2002 kanefa hoia hoe lalàna dia lalàna ihany hitovy eo an'olona rehetra fa ina mahasamihafa ny fangatahana sy ny fangakianana nataon'ny Andriamatoa Petra Kotiniaina sy ny fangatahana nataon'ny député 73 hoe mianara zao zao dia zao mitondra vatapaty dia nahoana tsy nigazana reny olona tsy Petra Kotiniaina angaray fa anany zaka Fianarantsoa angaray misaotra tovovavy misaotra tovolahy. Ao anatin'ny fikarakarana io fifidianana io hatrany dia asan'ny kandida isan'isany ny fampafantarana ny délégué-ny tokony ho ataony mandritra ny fotoam-pifidianana sy ny fitsinjarana ireo délégué-ny ireo isaky ny birao-pifidianana hoy ny filohan'ny CENI Rakotomanana fa tsy anjaran'ny CENI araka ny tsikera izay atao ity vao miramalo tena misahana ny fikarakarana ny fifidianana ity. Nisy mantsy ny fanakianana izay nataona kandida iray izay asa ataon'ny CENI izay manodidina indrindra ny tokony hanomezana fanofanana ireo délégué ireo tombontsoa manokany kandida tsirairay ny fahafehezan'ny délégué-ny na tsy ny asa tokony endreketana ny birao-pifidianana hoy ny filohan'ny CENI ka izy ireo no tokony hampafantatra ny lalàna rehetra manodidina izay fifidianana filoham-pirenena izay. Fanadihadiana. Ny fandraisana ndraikitra eto amin'ny tany sy ny firenena dia manomboka amin'ny famakina ny lalàna manan-kery. Amiko izany raha antoko politika matotra dia mahafehy ny zavatra voasoratra ao anatin'ny lalàna manan-kery. Tsy anjaran'ny CENI mihitsy no anentana ny antoko politika hoe amboary ny délégué nareo sy ny zavatra ohatran'izay tombotsoany zany. Tombotsoany zany dia izy no mandamina an'izany fa tsisy idiran'ny CENI mihitsy zany fa zahay dia mampaniraka mba hampangarahara an'io le voka-pifidianana io dia tokony hipetraka daholo ny délégué rehetrarehetra. Ao anatin'izay resaka politika mahakasika indrindra ny tsy fanaken'ireo kandida ny anatanterana ny fifidianana ao anatin'izao heverin'izy ireo fa lesoka izao ny hoe inona ny antony latsahan'izy ireo hofidiana raha toa ka betsaka ny zavatra tsy mety ao anatin'ny fikarakarana ny fifidianana. Ao anatin'ity fanazavana ity indrindra no amalin'ny ireo kandida ilatsaka filoham-pirenena ny mahakasika izay eo amin'ny sarin'ny Andrianatenaina. Efa tafiditra tao anatin'ny filantsako fidiana vao hita avokoa ireo lesoka rehetra ary tsy afaka ny ekipa izahay hoy ireo kandida fa tsy maintsy mitaky fantsiana ny zavatra efa hita fa tsy mety. Ilay lisam-pifidianana io tamin'ny voalohany ny resana azy dia hoe verifieonareo ny anaranareo any raha ao na tsy ao. Dia nanao verification ny vahoaka dia be ny tsy tao ny anarany dia namerina nanoratra ny anarany dia nalefa tany amin'ny CENI indray ilay anarana dia naverina fandroany indray dia tao ilay anarana izay nampidirina dia rehefa vita indray iny dia mbola naverina tany amin'ny CENI indray dia niverina lista farany amin'izay efa kandida daholo izay reto no mivoaka ny lista farany tsy ao ilay anarana. Zany angeny ny anton'ilay ivoriana izao hoe
ataovy madio le lista dia avozy fa any amin'ny lista farany efa mirotsaka daholo ny candidat rehetrarehetra be da be ny anaran'ny olona tsy ao anaty nanoropanao gazety reo ne mety anatin'ny lisy mpifidianana ny anaranareo dia zay ny antony lisy fa tsy hoe anareo ve hatramin'izay tsy niomana an'izao vao mahita an'izany ankilan'izay dia manan-danja kokoa ny fitsekerana ataon'ny candidat raha oharina amin'ny fanakianana mety ataon'ny olo-pirenena tsotra izay efa fahita teto amintsika hatramin'izay fa tsy misy mpiaino araka ny nambarana ireo candidat ireo satria zahay alohan'ny maha-candidat anay tsy manana zo mihitsy hitaky satria mitovamoaka le 5 tapitra izy fa rehefa nametraka candidature zahay na makafaka le tena zava-nisy marina tao anatin'le fanomanana ny fifidianana rehetra efa tao anatiny zay vao tena mandinika sy mamakafaka ianao e dia io zany vao tena mahita dia zahay koa zany atao anatiny zao zay everina fa manana droit am'izay zahay hitaky ny zavatra tsy mety satria zahay ny concerné direct am'le vokatry ny fandehanany ty fifidianany ty fa mbola voasokajy ho isan'ireo firenena mahantra indrindra eto amin'izao tontolo izao i Madagasikara amin'izao fotoana izao ny faratsy ny fitantanana ny firenena no voalaza fa isan'ny anton'izany raha nambara ny Sojabe ao amin'ny lalam-piofanana DEX eny amin'ny anjerimanontolo nisy araka izany ny fivoriana izay nataon'izy ireo sy ireo manam-pahaizana maro teny Ankatso hetsika izay natao amoahana sosikevitra mba hanampiana ireo mpitondra firenena amin'ny fampandrosoana ny firenena ao anatin' izay resaka manditina ny fialana amin'ny fahantrana izay fanazavana olana hita tamin'ireo mpitondra ny fanesy teto amintsika hatramin'izay ka nahatonga antsika ho voasikajy ao anatin'ireo firenena 10 mahantra amin'ireo firenena 20 teto amin'izao tontolo izao hoe ny Sojabe ny sapapampianarana DEX etsy Ankatso ny faratsy ny fitantanana hatrizay ao anatin'izany ary voalohany indrindra ny fanjakan'ny kolikoly amin'ny sehatra rehetra eo ihany koa ny fiakaran'ny tany fahantrana ny tsy fanaovana laharam-pahamehana ny sehatry ny fianarana ary ny fiankinan-doha be loatra amin'ny vahiny ny lesika lehibe indrindra dia teo amin'ny lafin'ny fitantanana ary izay no antony nahatonga anay zany nanapa-kevitra ny hanaovana ny thème zay ho débatiavana mandritra n'izao conférence izao hoe la gouvernance clé du développement dia io moa zany misy ny hoe lafin'ny gouvernance io tsy ho an'ny secteur public ihany fa na dia ho an'ny secteur privé ihany koa azy ary misy endriny be dia be zany ny ahafahana manambarana izay faratsy ny fomba fitantanana na mauvaise gouvernance teto amin'ny firenena izay raha ny hitatra hatreto aloha zany dia voalohany indrindra dia ny kolokolona ny corruption izay ny tena endriky ny lay mauvaise gouvernance ary kolokolo io dia lasa mahazo ny sehatra rehetra mihitsy ny secteur rehetrarehetra ny mauvaise gouvernance faharoa tena tsapa zany dia ny fiakaran'ny taux de pauvreté ka lasa hita fa tsy misy classe moyenne intsony zany eto Madagasikara fa tonga dia mizara anankiroa ny classe-na olona mpanan-karena be sy ny classe-na olona farak'izay mahantra ka rehefa tsy misy hoe classe moyenne io dia mazava ho azy fa sarotra zany ny anatra tsara na fampandrosoana ny zavatra fahatelo lehibe hita tao koa zany dia ny teo amin'ny lafin'ny fampianarana amin'ny ankapobeny manomboka hatrany amin'ny fanabeazana fototra ka hatrety amin'ny fampianarana mbola dia tsapa fa tsy lahara-pahamehan'ny fitondrana ny fanesy mahakasika an'io éducation sy ny formation io zany indrindra ny enseignement en général ary ny zavatra fahaefatra farany dia hita fa mbola tena miankin-doha tafahoatra loatra amin'ny any ivelany ny fampandrosoana Madagasikara zany indrindra amin'ny lafiny famatsim-bola ka ny fiantraikan'izay dia lasa ireo vahiny no mitrandraka an'ireo arelantsika ka rehefa izy ireo no mitrandraka andro dia mazava ho azy fa mitombotsoa ny tadiaviny fa tsy mitombotsoa antsika nisy moa fivoriana izay nataon'izy ireo sy ny manam-pahaizana maro tetsy Ankatso tamin'ity herinandro ity izay nampitondraina ny lohahevitra hoe gouvernance clé du développement ao anatin'izany indrindra no hamoahana sosikevitra mba hampiaran'ireo mpitondra firenena amin'ny fampandrosoana ka tafavoaka ao anatin'ny fahantrana raha ny fanazavana
Lafim-baovao sosialy kosa no entina aminao manomboka eto. Tanora 300 isan-taona no be azy ny SOS Village d'Enfants, fikambanana izay mihamanokana ireo zazakam-boty sy manampy ireo ray aman-dreny sahirana, fanabeazana sy fampahafantarana ary fampianarana ireo tanora ahafahany miainana sy mahavelo-tena no isan'ny ifantohany ity fikambanana ity, araka ny fanazavana efa maro araka izany ireo fianakaviana sahirana izay nahita tombontsoa tamin'izany SOS Village d'Enfants izany. Fanadiadina. Ely tamin'ny 2024 nanomboka ny sokatra zay any amin'ny orinasa dia DHL no nanampy. Itsika zao 2024 vokatra zay taona maro lasa zay amin'ny fanampinan'ny tanora hiditra eo amin'ny sehatry ny asa satria ny SOS Village d'Enfants zany tena marina dia ny fanabeazana no ataony. Fanabeazana amin'ny lafiny maha olona rehetra dia rehefa vita zay fanabeazana zay dia misokatra makany avelany amin'izay hoe mila miasa, mila mahaleo-tena ireo tanora reo. Dia nefa zay fidirana amin'ny sehatry ny asa zay sarotra be raha mijanona irery ny SOS Village d'Enfants fa tsy maintsy mitady mpiara-miombon'antoka. Dia zay zany na tonga le fiara-miasa ao amin'ny DHL dia araka lazainy zareo teo iny hoe raha ny tanora raha atao isan-taona zay mamory tanora atao anatin'ny SOS Village d'Enfants dia teo amin'ny anamboana azy tanora teo amin'ny 80. Dia niakatra tsy kelikely izy dia nanomboka taty amin'ny 2024 mamory tanora zay eo amin'ny 300 isan-taona. Iny moa lazainy teo manomboka eo amin'ny 200 eo ny manana etaeta anorina orinasa ho an'ny tenany fa ny amin'ny 100 any hoe manana fanirina miresaka satria tsy mora ny mamorona an'izay fanirina zay miaraka ao amin'ny tanora fa maingy amin'ny fitaizanany zareo. Dia ny SOS Village d'Enfants moa mandray tanana tanora ao ny tanora tena hoe tsisy mpia kamboty ray sy reny tsisy fianakaviana. Dia reny zany raisinay ohatra ny fianakaviana misy raisinay mbola kely katrany amin'izy mahita azy. Misy ihany fanohanana ireo fianakaviana sahirana indray dia fotoana fohy. Vaovao ny kolontsaina kosa isan'ny olana nambaran'ireo mpanao hosodoko fa tsy ampivoatra azy ireo eto Madagasikara ny tsy fanana ny toerana afaka ampirantiana ny asa tanan'izy ireo. Ovaova izany olan'izany manomboka izao satria nosokafana tamin'ny omaly iny ny toerana ahafahan'izy ireo mampiranty izany asa tanan'izany. Fanadihadiana etin'ny lanitra Ronaldo. Anisany manandanja lehibe amin'ny sehatry ny fanabeazana sy ny lafiny arak'asa ny hosodoko raha nambaran'ireto mpanao hosodoko ireto. Tsy dia niseseo ary tsy dia hita firy anefa izy ireny no ny olana sedrain'izy ireo toa ny tsy fahampian'ny foto-drafitrasa ao anatin'izany tsy fisian'ny toerana ampirantian'ny sanganasany. Azo lazaina fa nivaha amin'ny ampahany araka izany ny olan'izy ireo satria androany no nanokafana ny toerana anaovan'izy ireo fampirantiana maharitra etsy Tsaralalàna. Mpanao hosodoko miisa 10 mirahalahy moa no anisan'ny manao fampirantiana anatin'izany. Folo artista mpanao hosodoko anaky 10 mirahalahy zany no mampiranty hosodoko maromaro ato dia misy karazany maromaro izy 10 mirahalahy samy manana ny sanganasany, samy manana fomba famoahany azy avy. Misy ny mampiasa peinture à l'huile, mampiasa rano aquarelle, misy mampiasa hosodoko atao ambonina ratina akondro, misy mampiasary, portrait. Ao anatin'izay vaovao ny kolontsaina izay atrandry isan'ny efa manomboka mahaliana ny tanora amin'izao fotoan'izao ny fankalazana sy ny fitoriana ny ten'Andriamanitra ankira. Anjara biriky hoentiny ireo antoko-pihira indrindra ho amin'ny fampivoarana ny firenena sy anjara biriky hoentin'izy ireo tonga saina ny malagasy moa izany raha ny fanazavana. Varantsika ny fanadiadiana. Fazavatra anankiray tsy apako satria efa nandalo de Gaulle be tamina korana maromaro tamin'ity sampanakahify ity dia nahagaga fa natanjaka dia natanjaka tokoa finoana. Raha mena ohatra anankiray fotsiny tsika raha vao tafiditra de Gaulle be tato izahay dia nandeha nanao sava dia nakany Nosy be fa somary zavatra ohatrany mahagaga dia raha tamin'izany fotoana izany niantoka nisy participation nataon'ny ankizy niaraka tamin'ny de Gaulle be tadidiko tsara 500 000 isaky ny ankizy natao tamin'izany fa dia vita hatrany Nosy be vita daholo izy sava indray zany anankiray nanam-porofoko hoe tena manao asa amin'ny fony ary manao asa an'Andriamanitra tokoa zareo reto dia tsy mifidy
fa na izanizana eny fa hatramina fokotany majinika kely reny ara miantso andro kaify ireo tamin'izany fotoana zany dia manao mamenatra zay semina tamin'izany eny Kalamanjana eny ankoatra ny any amin'ny fiangonana satria anatin'ity tarika kaify ity dia misy fanomezam-pahasoavana maro be tena azo heverina hoe fena fa misy ny olona efa manany maizy azy amin'ny resaka toriteny misy manany maizy azy amin'ny fitarihana fotoana misy koa nefa ny mpiandro maromaro zay io satria ny dekolona mpiandro dia mpiandro daholo dia mahavita zavatra tsara. Tapitra ary ny fampahalalam-baovao naranao teto amin'ny fahitalavitra TNT amin'ity sabotsy ity aorian'izao fampahalalam-baovao izao moa no anaranao ny akatra eto amin'ny fahitalavitra TNT toy ny mahazatra ny sapana fampahalalam-baovao kosa dia amin'ny alatsinainy izao indray no manome fotoana ho anao veloma tompoko.